Salama daholo e! Ity video androany ity zany a dia alefako mivantana ho an'ny mpitondra fiangonana, ny ray aman-dreny ara-panahy sy izay pretra sy ny mpitarika rehetrretra ny fivavahana kristiana ao Madagasikara ao. Faharoa manaraka an'izay koa dia manentana ny Malagasy rehetra mba tsy handany fotoanany amin'io fivavahana kristiana io aho fa ny fotoana laninareo amin'io fivavahana io, ny vola laninareo amin'io fivavahana io aho dia ampiasao aho ahatsara ny fiainanareo. Ny fotoana ho eto hitadiavanareo vola Inona moa zany? Itezainareo ny zanakareo, itazanareo ny sainareo sy entinareo manatsara ny fiainanareo ny fotoana laninareo amin'ny fivavahana io ary ny vola rehetrretra izay laninareo amin'ny fivavahana hatramin'izay dia ampiasao hanatsarana ny fiainan'ny ankohonanareo. Zay zany no video ataoko androany. Ka inona moa izany ny zavatra tiako tenenina amin'ny mpitondra fivavahana ao Madagascar ao izay miroborobo tena feno hatrany an-kabone? Fanontaniana voalohany apetrako amin'ny mpitondra fivavahana sy mpitarika sy ray aman-dreny am-panahy tsy haiko inona daholo ny anaran'izy ao, ny pasitera, mompera, ny monseigneur sy rehetra rehetra, inona moa izany ny zavatra mba tsara, ny vokatra tsara amin'ny fiainan'ny Malagasy nanomboka nidiran'ny kristianisma tao Madagasikara. Izay fanontaniana izay dia mba tiako mba misy anankiray na pasitera na mompera na mpitondra inona pretra inona mba hamaly ahy zany. Eh, raha ohatra tena mpivavaka marina nareo, raha ohatra tena Jesosy marina torinareo a, misy olona manontany, misy olona very ohatran'ahy zao mba mitady valiny, inona mba zavatra tsara noentin'ny fivavahana kristianina efa taonjato iray amin'izao fotoana izao, taonjato roa akory ara ao Madagasikara. Fa ny résultat hitantsika mianakavy a, dia ao Madagasikara ao a, feno a ny bar hatramin'ny latsinaina ka hatramin'ny 24 heures sur 24 heures feno ny bar ao Madagasikara ao fisotroan-toaka. Feno ny makorelina, feno mpangala-badin'olona. Top dix amin'izao tontolo izao amin'ny inona moa izany kolikoly a, ny vono olona, ny tsy fandriampahalemana, ny fijangajangana, ny tsy fifankatiavana, ny fankahalana, zany no feno ao Madagascar ao a, andritry ny roa taonjato roa nidiran'ny kristianisma ary nareo mpitandrina, ray aman-dreny ara-panahy nareo a, dia inona no mba azonareo lazaina amin'izay zavatra izay? Ah. De mazava ho azy ny zavatra teneniko hoe le fivavahana atao andemena ny gasy fotsiny a mba afahan'ny vazaha nanandevo ny gasy a, afahan'ny vazaha nanjalaka ny gasy a, ary mbola afahan'ny vazaha manindry ny gasy amin'izao fotoana izao. Maninona moa zany raha misy ny tsy rariny ataon'i Andry Rajoelina amin'izao fotoana izao? Olona 30 tapitrisa malagasy a Misy ny harena voajanahary feno dia feno na ny pétrole na ny volamena na ny cobalt na ny fasimainty na ny tany mamokatra dia olona eo amin'ny zéro virgule zéro un pour cent malagasy no misitraka an'io. Raha ohatra ka raisina hoe Jesosy no nanome an'ireo dia maninona izany le 30 tapitrisa tsy mihetsika? Maninona le 30 tapitrisa manaiky an'izany zavatra tsy rariny izany? Satria ze fandemen-tsaina zay no nampidirin'ny vazaha tao hoe normal be raha inona moa zany angeren'olona an-tampon-doha ny olona anakiray, normal be. Ary zareo vazaha, lazainareo fa kristiana koa ny vazaha any any Etazonia mankatsy mankaroa, zareo vazaha tamin'ny andron'ny fanandevozana de tena hoe ao anaty baiboly mihitsy no mamporisika an'zareo hanandevo. Zany hoe tohanan'ny eglise ny fanandevozana, normal be a, inona moa zany ohatra hoe torohevitra avy any amin'i Jesosy le fanandevozana. Zany ny toe-tsaina noentin'ny amerikana raha ohatra ka ny ta, inona moa nandevo ny afrikana tany amin'ny Canton, Canton Club zareo, ein, amin'ny fambolena any io, zay ny ny principe na ny norveziana, zay ny principe anatin'ny sainy ato. Fa ho an'ny gasy kosa, ho an'ny barbare sy ny sauvage rehetra rehetra kosa dia hita normal be tengenana atapon-dohany izy dia tsy mi-reagir. Porofon'izany, misy fiangonana ao Cap Vert ao, Cap Verde, eo amin'ny la côte ny Cap Verde eo, misy fiangonana eo, natao hanaovana batemy sy inona moa zany, ampidirana ny andevo izay raofina avy aty Afrika alohan'ny andefasana azy any Amerika dia ampandalovana amin'ilay fiangonana eo. Dia izay andevo izay nandalo amin'io fiangonana io a, lafolafo kokoa ny vidiny rehefa tonga any Etazonia, satria rehefa olona nahazo ny inona moa izany fivavahana kristiana, nahazo ny batisa sy ny bataclan dia inona moa izany tsy mieritreritra ny ohatra. amin'ny fanandevozana atao azy. Azo angarena an-tampon-dohany, azo tsindriana, azo karavasiana, kitsakitsahana ireo nahazo an'ireo andevo. Inona moa izany afrikana tany Etazonia ireo, tsy zary tsy raha tao amin'ny vazaha, fa ireo tsy mihoatra mihitsy rehefa nandalo ny fivavahana kristianina. Misy fiangonana ao, mbola misy, inona moa izany, azo visiter-na izany fiangonana izany ao, fa izay andevo vita batemy dia garantie fa tsy mihoatra. Tsy miohitra, tsy miohitra amin'ny tsindrandraina mahazo azy. Dia izay no mahatonga ny Malagasy amin'izao fotoana misy mahazo anazy izao tsisy miohatra. Fa maninona resaka tsy haiko vola firy milliards moa nomena ny inona moa izany ny ny mpitsara sy ny zareo amin'ny justice sy ny député sy ny sy ny miaramila Mahatonga zareo hanohana any zavatra tsy rariny ataon'i Hery Andry Rajoelina amin'izao fotoana izao. Firy milliards moa nomeny? Inona moa izay dikan'izany? Vao matory zareo miaro an'io fitondrana io, nefa fitondrana efa mampiana any amaniny ny gasy. 30 tapitrisa mampiana any amany tanteraka, mijaly ny gasy, tena mijaly. Na ny Papa ara niteny tany Madagasikara hoe zao fahantran'ny gasy zao efa tsy fahatsana ho an'olombelona intsony. Zany hoe tsy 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 mendrika ny olombelona tsony ny fahantrana ao Madagascar. Papa niteny an'izany tamin'izy nandeha tany. Tsy efa trop loatra. De maninona ny 30 tapitrisa tsy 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 mihoatra? Satria potika le identité en malagasy, potika le le inona moa zany le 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 patrimoine. Potehany le fivavahana ah. Potehany tanteraka io ah, de tsy manana cohesion intsony ah, tsy manana identité intsony, tsy manana maha izy azy intsony ah, fa de de mandohalika sy mivavaka, inona moa zany mon père aux cieux, makatso makatso, tsisy afa-tsy mivavaka, andevo zao, maraina hariva, ray aman-teny, Jesosy, mivavaha, masina Maria, masindahy, tsisy afa-tsy zay ny ataony. Andevo izy am'izay fotoana izay. Tsy mieritreritra mihitsy hoe tsy rariny ange zavatra mahazo anah ty e. Zay zavatra zay a, zay tsy itovizintsika, tsy fotony nareo, nareo gasy reo a, mpivavaka kristiana am fivavaha mpivavaka hafa. Reo arabo reo a, na ny qatari na reny dubaïot reo a, tsy azon'ny vazaha tengenana sy andevoziny reo olo reo, noho le fivavahana. Samy misy daholo atidoha na ny gasy na ny arabo na ny karana na ny sinoa na iza samy misy atidoha daholo mitovy tsisy hafa fa inona maha samy hafa antsika? Maninona tsika no andevozon'olona kitsakitsahan'ny olona? Satria tsika nanaiky ny fivavahana nareo nanaiky ny fivavahana kristiana. Jereo ny inona moa zany i Macron raha makany inona moa zany amin'ny firenena arabo reo samy zanatany frantsay daholo reo a tonga any i Macron a Inona moa zany? Manao négociation, miresaka de égal à égal amin'ny président algérien na jereo izy impiry izy tonga tany Liban tamin'ny korontana nisy nisy explosion tany Liban reny. Inona ny andehanany any? Inona maninona izy mandeha any? Maninona tsy mankany Madagascar? Tsisy raha inona manin'i Macron a ny hanao négociation any Madagascar satria Madagascar aminy tsisy dikany andevo Madagascar ny gasy. Ny président gasy alika kely na vita indray lah. Ah, zao indray ny atao, amboary indray téléphérique, zao indray amboary indray zao. Tsy raha ny Macron sy ny vazaha mihitsy ny gasy satria efa voadomina ny fivavahana io. Fa any Algérie izy a, nandeha tany izy tany Algérie, dozy ny azy any, inona natao lahy ty? Ah, raha ohatra lahy resaka aminay a, de amboary ny visa ny, inona moa zany, ny, amoray ny, ny, inona moa zany fandehanan'ny Algériana mankany France, zay lahy vao miresaka aminay mikasika pétrole sy rehetra rehetra. Zany hoe ireo arabo ireo sa na samy samy zanatany zao ra afaka mametraka afaka mametraka non tsy elah mihitsy ny commande aty Macron fa malagasy tsy tsy rain'ny aman'ny Macron tsy tsy makany akory izy tsy rarahany satria fantany fa malemy ireo ohatr'izany koa ny inona moa zany ny ireo jiosy ireo ah jereo ny jiosy no mi-domine ny zao tontolo izao ah fanampy be ireo Ny Jiosy izay miasa any Etazonia, tompon'ny banky Rothschild sy Rockefeller sy rehetra rehetra ireo, ireo manampy an'i Israely. Maninona e, firenena Israely kely io, matahotra azy daholo na ny Palestiniana na ny inona moa zany ny Iraniana na ny firenena arabo rehetra io matahotra azy. Fa maninona? Fa maninona matahotra azy daholo ny any amin'ny firenena arabo rehetra rehetra io? Izy mi-domine ao satria manana appui an'ireo jiosy rehetra izay manam-bola eran'izao tontolo izao ireo manampy an'io, fanampy ny olona rehefa misy ilay fivavahana iraisana, rehefa misy identité iraisana hoe izay zao a inona moa zany israeliana, izay zao a judaïste dia mifanampy. Ohatr'izany karana. Nareo mahita ny business ny karana io, zareo samy zareo no manao an'io satria reo mifanampy, satria misy fivavahana, any Agaikana, any amin'ny mosquée any reo mifanampy reo, ny Comoriana mifanampy reo, fa ny Comoriana tsy mahatanty mpiara-belona aminy mangataka. Mahantra dia mahantra Comore fa tsisy quatre mille ao, inona ny antony? Satria le foto-pisainana ivavahana, fa ny antsika izay fivavahana amaniny amaniny dia tena fitiavan-tena tanteraka hifamono faty, Nefa dia isan'andro isan'andro dia voka-dehibe, isan'andro isan'andro dia zanak'ampilezana, isan'andro isan'andro dia raki-pisaorana, isan'andro isan'andro dia trano vato-piangonana, isan'andro isan'andro dia fivavahana pory foana isan'andro. Ah. Dia nareo zany, mpitondra fivavahana nareo tsy tonga saina mihitsy nareo. Sady nareo no tompon'andraikitra voalohany amin'ny fahalemen'ny gasy sy ny zava-misy ao Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ah. Maninona ny ray aman-dreny ara-panahy manaiky ny zavatra tsy rariny ataon'i Andry Rajoelina amin'ny fifidianana sy rehetra rehetra io? Maninona? Ny ray aman-dreny ara-drazana indray ara no mitaky hoe tsy mety izao ray aman-dreny ara-drazana fa ny ray aman-dreny ara-panahy ny ffkm tsy hita mihitsy izay ataon'ny ffkm amin'ny zavatra mahazo ny gasy amin'izao fotoana izao. Izao taritin'i i Andry Rajoelina indray hoe andeha hitory teny eran'i Madagasikara i Andry Rajoelina. Inona moa ny antony itorian'i i Andry Rajoelina teny? Itsika izao ve tsy fantatra hoe iza moa i Andry Rajoelina? Olona nanongam-panjakana i Andry Rajoelina. Olona nanompo-panjakana ary nitarika ny gasy hoe ndà nareo mankany am vava basy a, ripaka, iza ilay any ambassade de France izy mihainohaino, de olona ohatr'izany ve de mbola matarika anareo mpitondra fivavahana reo a, ande ande ary amin'ny inona moa zany ary ary a Mahamasina, any oay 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 le masina Jesosy e Tompo o alatsaho ny fanahy masina mankatsy mankaroa, olona ohatran'i Rajoelina mpitarika malagasy ande inona moa zany hanongam-panjakana de vonoina ripaka tany, olona ohatran'i Rajoelina zay nanao zavatra rehetra ny bois de rose ny rehetra rehetra. Eh, olona ohatran'i Rajoelina nangataka, namitaka ny gasy, naka lasode vahiny eo am-pitondrana. Olona ohatran'i Rajoelina, jereo ny zavatra ataon'i Andry Rajoelina, zany ve dia tsy fantatsika? Zany ve tsy fantatra ny mpitondra fiangonana zany? Nareo monseigneur, nareo pasteur sy ny nareo nanao doctorat ny théologie sy ny dia tsy fantatrareo zany fa nareo complice nareo, complice nareo amin'ny fahorian'ny gasy amin'izao fotoana izao, fahoriana. Ah, satria dinganan'olona ny gasy, olona vitsy Tsy ampy aman-jatony akory ny misitraka ny harena rehetra ao Madagascar de ny ol ny gasy 30 millions maninemanina eh. De nareo a mbola mandeha mitarika fivavahana ho an'i Andry Rajoelina, nareo mandeha tory fivavahana ho an'i Rajoelina, nareo manana pouvoir satria ny mpitondra fivavahana, ny fivavahana ao Madagascar ao no tena manana pouvoir, manana pouvoir indrindra. De maninona nareo tsy manao pression amin'i Rajoelina hoe tsy rariny ty zavatra ataonao ty? Maninona nareo tsy manao pression amin'i Rajoelina hoe Ahoana moa zany misy misy gadra politique gadraina noho ny heviny a de tapitra le le inona figadrana de mbola ampiana indray zavatra tsy rariny de misy ny gadra vonoina ho faty any amin'ny prison any Rajoelina no tompon'andraikitra amin'izany maninona nareo tsy miteny Rajoelina nefa nareo miaraka mivavaka amin'i Rajoelina inona ny antony fisainanareo an'izany Hein! Satria complice nareo, complice nareo amle izy, ka za mangataka any gasy hoe tongava saina, tongava saina nareo amin'io fivavahana io, tsisy tsy mitokatra tsy mitondra vokatsoa an'i Madagasy mihitsy io fivavahana kristianina io hatramin'izao, fijangajangana sy ny inona moa zany sy ny kolikola, ny fitiavatena, ny fifandrafesana, ny vono olona, zay no misy a Madagasikara amin'izao fotoana izao nefa ny fiangonana misy isaky ny kabone. Ah, ka za manainga ny malagasy rehetrretra izay mbola tonga saina. Ah, ny inona fotoana laninareo any amin'ny zaika be sy ny zanak'Apeleza sy ny tranon'ny pasitera sy ny fanomeza sy ny raki-pisaorana, io fotoana rehetra io ah, ho eto, ampiasao ah, tadiavana vola, ampiasao amin'ny ankohonanareo, ampiasao an'ny zanakareo, omeo ny zanakareo io fotoana rehetrretra laninareo any io. Ary ny vola latsaka anareo any pasitera sy rakitra isan'asan'asana namboaram-piangonana io ah, ieny. Ao anaty tokantranonareo io. Zay ny hafatra avy aty amiko. Veloma daholo.